Mandra-pahatongany. Mandehandeha mihitsy ireo. Izany. Tsy 750 izay vao niboaka. Un million cinq. Iza amin'izao 50 mille ariary. Efa misy adversaire maro. Ya. Bonjour tsika rehetra rehetra, salama tompoko. Mbola eto ambony fandriana Black Nadia amin'izao fotoana izao satria tsy dia en forme zaho. Somary tsy dia salama reradreraka, reradreraka ny asa. Mandeha gauche à droite manohana ny président-nay, président-tsika. Maro ny resabe ato amin'ny tambazotra fa za tsy de hiditra lalina amin'iny satria samy manana ny stratégie hitondrany an'le hoe fitondrany an'le hoe fanohanana ny président. Tsy ady io fa fomba fiady. Fomba fiady io fa tsy ady, tsisy olona miady zany eo. Surtout anatin'ity tambazotra ty tsisy olona miady zany fa Ataovy ao de samy vita. Na zay samy artiste io mifanena amin'ny toerana anakiray, ah salut lesy ah, akôry e, coucou ma chérie. De ohatrohatran'izay le izy e, fa tsotra be, samy mangala ny anazy, samy maka an'izay tiany, de samy manohana ny azy, zay no afaka tenenin'i Black Nadia, fa tsisy hoe miady zany antsika. Tsisy tsy resy miady zany, tsisy mandresy tsy hiady fa fombany io, fa ny anahy fotsiny hoe io gnanay numéro 13 aloha. De ho antsika mpankafy ny mozika de mijanona hatrany a, tsika tsy miala mozika fa mozika no nampiray. De androany moa zany a ny Androany moa zany a ny ekipanay efa lasa agny satria Black Nadia mandeha par tour moa zany izy ity a, de Black Nadia aloha zany maka aina ato an-trano aloha fa tsy de tsy de en forme forme kely zany ny tenako a, fa androany a ny ekipanay a any Befandriana, androany moa le 13 androany non attends deux androany azafady, de numéro 13 koa no voavakiko ato. Ya, le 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 deux androany a, à Befandriana, à Mampikony plutôt. Ay, androany le deux zany a, sady misy à Mampikony ao, Befandriana. Efa ao Mampikony zany zareo amintsika miteny zao, de Befandriana koa androany iarahanao amin'ny Tence Mena, Wawa, Luco, euh, iza ty lehilahy manao satroka ty, Georgesay, Lola, Mirasoa. Artiste le ankafizinao jiaby zany ya mampisaoma ao androany manentana ny vahoaka retraretra tsirairay malagasy tsy vaky volo tongava maro tsika fa maro ny zavatra afaka zarain'ny président mety hahasoa anao. Na dia hoe tsy voatery hijery artiste foana fa fantatray tsara nareo maha voa-payer anay artiste fa le hafatra apita zany misy ny hoe mba afaka raisinao anatin'le hafatra apita. Dia isaorana antsika rehetra rehetra zay rehetra zay dia enga anie mba ho firenena vanona ity Madagasikara ity. Manaraka an'izay ihany koa efa eto araraotiko be dia be nareo manko misy an'le crème amidin'ny zaza aby aminay ato satria ay moa le crème teo. Manararaotra le mba ato an-trano de profiter-n'ireto zaza reto ao mama mba miresaka kely momba ny crème anay. Ny andohan'io crème io moa zany de hoe inona mahatsara ny tarehan'i Black Nadia. Za aloha de mahasahy midoka tena hoe midoka tena azafady, za tena tsara tarehy. Hamafisiko an, ny atao hoe tsara tarehy amiko Tsy haiko aloha fa ny fanazavako manokana, tsara teint aho zany e, tsara teint. Za tsy tsara, za tsy manja, za be tapokorona, za be molotra, za be tapikandrina, tsy manja, tsy azo lazaina hoe anisan'le manja fa tsara ny peau-ako. De maro be ny nanontany hoe inona le secret-nao Nadia amin'ny peau-nao. Taloha manko za zany tsy niteny mihitsy hoe ah inona. Ny couleur-ko, ny couleur-ko moa zany ny olona rehefa mahita anah hoe ah, nga anao Black Nadia tsy mainty be, za koa ne tsy de hoe mainty be ny tena marina fa chocolat, chocolate, chocolat moa zany. Fa le zavatra tena hoe mampadio an'le tarehiko zany. Tato ato maro ny mpivarotra menaka zany miteny hoe ah Black Nadia ah, maninona mangala-tahaka sy ohatran'izany. Le izy ange ny zavatra teneniko eto tsoriko aminareo fa zavatra ampiasaiko e. Dia hitako nety taminà dia nizaraiko an'ny mpankafy sy le olona tia manaraka anà. Fa tsy hoe akory hoe aa maninona hono aho manao an'izany an. Za mizara zavatra amin'ny mpankafy anà. Ary io crème zaraiko io, tsy crème amidinao akory no teneniko eto fa crème nahasoa anà dia niezahako nozaraina hoe bon hanao boite tsikelikely hoa tsika zany amin'ity zavatra ity fa be dia be an. Be dia be ny olona manontany inona mahatsara tarehy anao Nadia ka manamanam-potoana za eto ambony fandriana eto amle tsy dia en forme dia hiezaka hizara an'ity zavatra ity. Efa misy moa zany ny maromaro nividy dia efa nandefa message amin'ireo zaza ireo hoe merci fa mandaitra merci fa mandaitra fa ny zavatra angatahanay Nadia hozy izy ny ny mpankafy sy mpanjifa sasany hoe mba avereno azavaina aminay ny fampiasa azy. Dia mba omeo rano ankizy a. Amerina nanjava an'izay zany za io. Amerina nazava an'izay zany za io vitamine C ny black. Amerina nazava an'izay zany black io satria maro ianareo manontany. Io crème io moa zany efa dispo, efa maro ny olona nividy tato. Satria mahita hoe ah tsara be ny tarehinao Nadia dia dia mifampizara zay mahasoa eny e. Ya. Dia azavaiko amin'izay izy ity. Alohan'ny ampiasaiko anazy anazavako anareo an'ity zavatra ity a. Misy zavatra tiako azavaina tsotsotra momba ny fikolokoloana ny tarehy tompoko. Problème tsika vehivavy aty amin'ny faritra mafana na hoe aty amin'ny aty Afrika moa zany no ahafahako hoe mamehy azy. Coucou Shan, coucou Elie, coucou rahavaviko tiako, bisous neny. De matetika zany antsika vehivavy aty amin'ny tany mafana mila mitandrina be amin'ny mahakasika an'ity tarehy ity satria fragile be io. Surtout ny olona fotsy malaky potika ny tarehany. Ianao zao mandeha any amin'ny faritra atsimo any an, remarqueo an, fa ny vehivavy any amin'ny faritra atsimo tompoko de mena foana aty ny anazy. Mena aty. De mimenomenona amin'izay hoe ah Nadia, mena be fifinay, ino no itezaina an'ity? Indraindray efa tara le izy. Efa tara. Fa ty zavatra ty afaka manao correction ihany koa aloha na izany ary e. Afaka ma mana mana manala an'izay. Hiditra amin'izay amin'ny fanazavana kely momba ilay fikolokoloana tarehy. Ho anà Black Nadia zany dia izao. Za Black Nadia tompoko a, tsy mampiasa crème amin'ny andro atoandro. Na io crème du jour io atahorako io satria ny masoandro a mamotika tarehy. Ny produit izay ampiasaina tsy voatery hoe ho mety aminao. Ny anà zany ny fanaoko a, Misasa ny tarehiko maraina vao mifoha, misasa ny tarehiko alohan'ny hatory. Inona mahatonga le hoe alohan'ny hatory sy mivoha maraina? Enao zany mandritra ny tontolo andronao mandehandeha any iny, tratran'ny rivotra, poussière et tout, ny setroka sy ny tariny. Iny zavatra iny zany raha hoentinao matory, manimba tarehy iny. Fa rehefa alohan'ny hatory tsika vehivavy moa zany matetika tsika vehivavy rehefa alohan'ny hatory a tsy maintsy manao douche aloha manao madiodio manimanitra aza adino ny manasa tarehy aza atao fahazarana ny manasa tarehy amin'ny rano mafana be a amin'ny rano matimaty na mangatsiaka surtout le rano mangatsiaka mamelombelona an'io tarehinao io io tarehy io tompoko de ohatry ny voninkazo tondrahana ihany io de mamelana tsara de salama tsara Dia enao zany rehefa amin'ny alina dia mandro, dia manao douche, dia sasaina tsara ny tarehy. Rehefa avy manasa tarehy, aza mizatra, ataoko essai amin'ity mouchoir ity an. Aza mizatra mamafa tarehy amin'ny serviette mafy be. Hitanareo le ohatr'izao? Le ohatr'izao. Tena fadio iny, tena fadio. Tena fadio. Tena fadio e le mamafa tarehy mafy be ohatran'izao reny. Avelao hitsika ny tarehinao, avelao hitsika ny rano na soa maka zavatra manifinify an, ohatran'ny tony de atao an'izao fotsiny. Zao. Fa fadio an ny mikosika tarehy fa manimba tarehy. De ny misotro rano tompoko, hitanareo io sotro rano io? Mahasalama tarehy koa izy io. Ma mazotoa mila mahavatra ianao an misotro rano. De ny manaraka an'izay ihany koa an, hamafisiko indray an, fadio an ny manao zavatra amin'ny tarehy amin'ny andro atoandro. De mifoha ianao maraina Manasa tarehy amin'ny rano mangatsiaka tsara indray ianao an, dia velombelona io tarehinao io. Hiditra amin'izay raha Black Nadia ny fampiasan'i Black Nadia an'ity crème ity. Tsy dia mifanalavitra amin'ilay zavatra nazavaiko teo anefa ny fampiasako an'ity. Azonareo? Rehefa avy manao douche aho an, De rehefa mitsika ny tarehako, avelako za efa hatory, efa hiakatra ambony fandriana satria anatin'ny torimaso ny tompoko a no miverina daholo a, mikoriana tsara ny retraretra, manao repos a ny endrikao. Fa tsy hoe, misy manko fanaovan-dry mamanay menaka tarehy zay taloha, amin'ny tsy haiko amin'ny dimy hariva na amin'ny enina hariva dia efa etsy. Igny entina mivezivezy. Na anatin'ny stress ianao, ao anatin'ny vazavaza ianao manao menaka tsisy dikany. Fa ianao le atory efa akaina tsara, iny ianao no mampiasa crème. Dia ohatry ny anahy zany zao dia tena efa vitako daholo ny tokony ataoko, efa hiakatra ambony fandriana efa hikipy aho vao mampiasa an'ity. Dia jereo tsara ny fampiasako azy a, mbola ataoko vidéo ihany koa rehefa avy eo dia partageko aminareo. Raisiko ity a, jereo a. Tsy maintsy manao an'ity aho zao na dia tsy tokony fa sasako rano mangatsiaka fotsiny tarehiko rehefa avy eo fa hatoroko anareo manko ny fampiasana azy. Ohatran'izao. Tsy kosehana ohatran'izao a. Non. Tsy atao ohatran'izao fa raisindry ohatran'izao a. Io a atao an'izao fotsiny. Ateteka ohatra atao an'izao fa tsy kosehana atao an'izao fotsiny. Dia matetika ny anah, matetika manko ny harerahana indraindray a, eto foana no matetika mangamanga. Dia ny anah zany ny anah eto a, tsy ataoko ambanin-javatra mihitsy fa ataoko mahazo tsara eto amin'ny vodimaso eto, manodidina ny maso eto. Ataoko mahazo tsara iny a, mba hanala an'le cerne sy le mangamanga amin'ny tava. Hitanareo fa nisorako anazy io? Ohatran'io. Zao, io. Fa tsy kosehana ohatran'le fanaon'ny ry bebe sy ry mama taloha. Ohatran'io. Dia rehefa mameta, avy mametaka an'iny amin'izay ianao an, vita ny retraretra an, Mba misotro kely rano iray vera alohan'ny hatory dia matory amin'izay ianao am-pilaminana dia miasa ity zavatra ity. Somary mavomavo ny tarehiko ilany a, amin'ilay nanao an'ilay izy teo. Azonareo? Zay ny fampiasana azy. Mifoha maraina ianao. Indraindray zany izy ity rehefa mifoha maraina ianao, tonga dia madio fotsiny ohatran'ireny nanao nanao inona moa? Nanao soin de visage ireny ny paozin'ny tarehinao rehefa mifoha maraina aminazy ity. Misy ary ianao tsy te hamafa mihitsy fa ohatran'ireny avy nanao soin de visage ireny ny ny endrikao amin'ilay izy. Fa za zany mi-conseil foana hoe Sasao rano mangatsiaka ihany raha mbola manam-potoana afana manasa rano mangatsiaka an'ilay endrikao. Zay zany le izy, zay ny fampiasa azy. Ka ity crème ity tompoko, apodiko indray mandeha, secret-ako izy ity. Secret-ako za samirery. Zavatra vidiko avy any an-dafy izy ity. Nozaraiko aminareo fa tsy hoe aa ny an'i Rakoto na ny an'i Rasoa no nalain'i Black Nadia. Vidiko lafo avy any izy io fa nitsinjaranay anatin'ny boaty tsikelikely ahafahanareo manjifa satria nareo manontany foana Nadia tsara ny tarehinao Nadia tsara ny tarehinao de zaraiko ihany zany le izy sao de Za ki mba meo anay kopako. Sao de hoe mahasoa anao, andramo aloha ka zahao aloha. Azonareo? Zay zany ny fandehany. Tsy mitovy amin'ny an'olo fa ny anahy manokana ndray aloha ty. Jereo ny fiavahan'le tarehy avato sy le avato an. Jereo tsara. Io ny fiavahana. Io ny fiavahan'le izy. Jereo ty, de jereo ty. Miavaka tsara mihitsy. De maro nareo manontany hoe aiza mikopaka kely fa mafana. Aiza no mety ahitana anazy ity hozy izy nareo. Amin'ny faona boutique. Misy andraso fa publieko eto indray amin'ny faona boutique satria za Black Nadia nge tsy afaka hivarotra e, manana ny asako manokana aho. Fa ny mizara aminareo fotsiny no azoko atao an, de ireo ankizy ireo an no mikirakira momba an'izay. Jerevo tsara hoa ny fiavahan'le tarehy a. Ty le tarehy tsotra tsisy n'inon'inona an. Ty le tarehy nasiako anazy teo. De jerenao ny fivoakan'le tarehy. Tsara be mihitsy. De apetrako eto, publieko eto. Efa maro moa zany ny olona nandefa message hoy ny témoin hoe ah merci merci fa tsara be ny tarehako. Ho antsika vehivavy tompoko, tsara akia ny tsara tareha. Tsara ny makolikoly vatana. Tsoriko aminareo fa za Black Nadia hoa a. Za tsy manja zany. Za tsy tsara tarehy zany. Fa za makolokolo ny vatako. Za nefa de vehivavy mainty an. Matetika manko eto amin'ity tany sy firenenantsika ity de hoe rehefa vehivavy mainty de ratsy foana. Za tsy manaiky ho ratsy. Fa miezaka aho mikolokolo sy mikarakara ny vatako zany za. De ianao ve moa de tsy hahavita an'izany? Mety misy ny hiteny hoe aa tsy arakay na dia fa lafo loatra. Arakaraky ny fahafahan'ny tsirairay. Io ange na mampiditra 1000 ariary ianao isan'andro ka mahafeno ianao manao boatin-drakitra 100 ianao isan'andro rehefa misy tanjona anao, tratranao foana io. Dia averiko indray hoe aiza misy an'ilay crème, be dia be nareo manontany, amin'ny Faona boutique, midira amin'ny page Faona boutique, sinon mandefasa message aminay any sao dia sendra misy moment za afaka mahavoavaly anareo. De publieko eto ihany koa rehefa avy eo, averiko publiena ihany ity crème ity zany e. Satria be dia be nareo namana, rahavavy manontany hoe Nadia zay mba zao mba zao. 30 mille ariary monja ny vidiny. 30 mille ariary satria lafolafo ihany koa ny nividianako anazy io avy any ivelany an. De iny mba azoko avy any ivelany iny no mba tsinjaraiko tsinjaraiko tsikelikely ho anareo le mba hoe amidiko aminareo. De manao livraison partout ry zareo na any ivelany na Mayotte na Maurice et tout manao livraison ry zareo. Fa raha te ho manja ianao, te ho tsara tarehy mitovy amin'ny black de andramo aloha neny a. Isan'andro ve? Ay azafady, afaka manao mametraha question fa dieny mbola libre ako a, afaka mamaly anao fa za koa tsy de afaka hanao vidéo matetika eto. Ao vakiko aloha question ty, isan'andro ve manosotra azy? Ohatry ny anahy zany zao a, trois jours ny anahy de mazava be ny tarehako, de ajanojanoko kely, de avy eo ndray asiako ndray, fa ça dépend ny tsirairay io e. Ohatra hoe ty ndry hoe lasa mazava be ndry, ny avantage-n'izy ity manala tasy zay, nefa ny ny tarehin'ny olona zany rehefa tsisy tasy madio, manala tasy zay izy ity de lasa mazava ianao, de nenahy trois jours, même pas trois jours ary nenahy 2 jours, mazava be sahady ah, mazava be sahady ah de ajanoko, de nenahy raha maharitra nenahy ny boîte nenahy satria hitako vao mazavazava zany ny endriko a, de efa mijanojanona kely aho, de tsitsiko le izy. Tandremo adino ny manakatona anazy rehefa avy mampiasa, ezaho foana manidy anazy, aza avela ohatr'izao fotsiny, manjary lasa le le hery sy le le anan'le produit. 30 mille ariary an, 30 mille ariary aky de mahazo anazy an. De averiko indray mandeha tompoko, ifonako zao Black Nadia, raha diso ny teniko. Maro ny mivarotra crème, fa ny tsirairay tompoko de samy manana ny hanitra ho azy. Mety manana ny safidiny ny tsirairay. Hoe ah, andeha hanandrana kely ndray. Bonjour, tsy maintsy ampiasaina foana ve rehefa madio? Madio inona aky? Ah, tsisy hoe mangididy ve aky? Non, tsisy neny a. Eh, le mamaky an'le commentaire koa tsy arako. Ao fa ao fa jereko le ao fa vakiko tsara le ananareo. Sady mamaky pipiso ary an. Zafady an. De ny mbola libre za de alefaso ny question neny. Alefaso ny zavatra tianareo ho valiko fa mba libre kely za ambony fandriana fa mbola tsy nanaraka ny baba aloha nandeha nanao propagande fa mbola reradreraka de ato trano zay io. De firy moa ny contact mahazo anareo ty? Tenena mafy lay azafady. 34 46 an 345 an 94 zay zao ny contact anankiray azahoanan'ireo zaza reo. Aiza no mividy an'ilay crème liana aky za? Le crème aky midira amin'ny Faona boutique na hoe miantsoana mivantana. Ho publieko eto zany ho anareo zay naharaka an'ity vidéo ty rehefa avy eo ny contact an-dry zareo. De ao nareo no mifandray amin-dry zareo mivantana. Averiko indray, ty ny tarehako teo, tsisy ninoninona, ty ny tarehako teo nanao anazy. Couvrante be mihitsy izy ity, sady manala tasy. De andraso iverena kely le question ambony aty, ohatrina ny prix? Ny prix 30 mille ariary fotsiny. 30 mille ariary de manao livraison partout ry zareo. Ah, 30 000 ariary. Ia. Julie Antoine. Coucou zandriko tiako, ça va? Mahafana ankizy. Tsy maintsy ampiasaina foana ve rehefa madio? Foana avy ahoana ki? Attends, ahoana zany ny anazavako azy a? Le madio tenenina ange neny alohan'ny atory ihany e. Fa tsy hoe avy manao douche ndry ny atoandro de ampiasa azy non. Alohan'ny atory ihany ny tsara ampiasaina izy amle miaina tsara ny matory manao repos tsara ny tavanao a. Iny izy no miasa tsara. Amin'ny alina zany aky tena tsara manao vala aza zatra manao crème zany ho amin'ny andro atoandro. Ny alina ihany ny tsara. Ny alina io koa tsy hoe hoe alina fotsiny a, fa le tena hoe atory ndry, tena hoe atory a, efa hikipy eo ambony fandriana mihitsy a, vao manao crème de le anao matory tsara iny no miasa no mikoriana no miasa le le herin'le izy zany e. Oui, coucou de la Réunion, bonjour. Profitez ny question nareo an. Fa mbola vonona ny hamaly anareo aloha hatreto an. Sady hohaniko ihany ny vitamine C fa tsy de en forme Black Nadia. Manao repos total. Miarahaba anao Jesosy Kristy. Ye mizara zay mahasoa za io e. Mizara zay mahasoa za Jesosy a. Misy vehivavy, misy vehivavy teo tsara tery teo ambony tany. De mba mizarazara an'izay fotsiny a. Nefa na izany ary avy aminao izany rehetrarehetra izany Jesosy a. Ia, hoentina matory neny a. De efa natoroko teo ny fanaovana anazy fa mbola hanao vidéo kely tsotsotra ary aho ho posteko eto de ino no arahanareo. Inona ny crayon cils ampiasain'ny maman? Nenahy gel aky rehefa manao maquillage. Fa zao zao ty sourcil-ako zao ty. Za nanao tatouage tamin'izany andro de ohatr'izao foana tsy mety miala. Aiza ny toerana ahitana azy akia? Midira amin'ny page-nay e, na amin'ny page-ko ary e. De contact midira amin'ny page-n'ny Faona Boutique. Aa manahoana ramose raha tsy tia menaka? Neny a, tsy menaka ange ty fa crème e. Manitra be mihitsy ty. Tu vois? Manitra be. De jerendria nefany a. Io, ohatr'izao le tarehy manao anazy fa tsy loatrin'le manao menaka le mitsonoka be reny. Za moa mafana fotsiny eto fa tsy hoe anona. Zao nge le tarehiko nanao anazy teo e. Averiko kely an, jerendria. Io an. Io an, de atao an'izao. Dikan'izay zany ndry matory eo akaikin'ny dada, toy ny reny olona manao crème du jour tsy mitsonika tsy manino, sady manitra be ndry eo akaikiny eo, na iza raha te hanoroka anao foana. Zao le paozin'le izy. Fa tsy ohatran'le menaka tarehy hoe milindolindo be reny de kivy be le lehilahy eo akaikindry hoe feno sabora be ndry. Kezo bonjour. Io ve le manafotsy an'le tarehako andry? Io ve le manafotsy an'le tarehako? Andry tsy mety fotsy mihitsy. Izy ity sady manazava, manafotsy, manala tasy. Mahafana be kely aty Antananarivo. Fa le izy ange hoa e, ny olona tsirairay koa samy manana ny safidiny, samy manana ny zavatra hoe mety aminy. Fa ny tenenin'i Black Nadia eto anie, ny tenenin'i Black Nadia eto ange dia hoe manafotsy tarehy, ah, manafotsy, mahatsara ny tarehako le izy dia zaraiko e. Na izaho raha te hanoroka anao foana, tongava aty an-trano dia manoroka anahy. Fa mitakolaka an. Zay ny fandehan'le fandehan'le momba an'ity crème ity. De ahoana asiana vidéo kely mampiomehy anareo indray ve? Misaotra anareo mankafy an'ireny comédie-ko ireny. Apetraho le question an, fa mbola ato Black Nadia an. Raha hanao commande koa de tonga de apetraho ato de raisiko ary e. De omeko ny ankizy. Tiako be le question ndry neny. Tsy mila sasana savony tsony zany fa rano mangatsiaka ampy. Savony nosy. Savony nosy neny a. Za tena mi conseille antsika vehivavy malagasy a. Mampiasa ihany ny natioraly aloha resaka tarehy. Ity zavatra ampiasaiko ity mety hoe tsy natoraly satria avy any andafy fa natoraly ihany fa natoralin'dry zareo avy any. Fa le natoraly tiako tenenina eto ohatra zao ana savony nosy. Ary ny savony nosy natao ho takatry ny tsirairay. Na ny ambony na ny ambany. Mizara aky manasa tarehy an amin'ny savony nosy. De rehefa manasa tarehy nge ndry tsy maintsy ampiasa savony e. Le alohan'ny atory manasa tarehy ndry amin'ny savony nosy. Mifoha maraina ndry le mandro iny a de manasa tarehy amin'ny savony nosy. Za zany tena mi-conseille anareo fa za Black Nadia tompoko. Raha tsy savon marseillais zegny ana de savony nosy. Miarahaba antsika amin'ny Yas Boutique mijery an'i Black Nadia amin'izao fotoana izao. Coucou l'équipe toute coucou à toute l'équipe de Yas Boutique. Savony nosy zany. De le mifoha maraina iny ndry le anasa tarehy de savony nosy. Le alohan'ny atory anasa tarehy koa ndry de savony nosy. Zay aloha ny amiko manokana e. Mandefa any amin'ny faritra ry zareo neny a. Mandefa any amin'ny faritra ry zareo. Raha misy anao zay tianao commande a de dia ny mbola ato za de alefaso de adikako e. Inona aky re? Ah. Akory sa zandriko rô? I Makoa. Makoa mite. Coucou ma chérie, ça va? Alefaso ihany question anareo a, de be da be izy ato a. De afaka manao commande amina ato nareo de raisiko de de njao de afaka manampy anareo. Azonareo? Miasa ho anareo aloha fa manao repos ato. Alefaso ny question anareo. Ry zareo afaka manao livraison partout hono eran'izao tontolo izao. Oups. Zany izy io. Ato an-trano zahay, mipetrapetraka ambony fandriana maman. Manao repos kely. Zay hoa a. Aza adino ny manasa tarehy. Mba hanao commande ray azafady. Apetraho eto ny contact ndry sy mombamomba anao de raisiko ary e. Ya, savon marseillais koa tsara ka. Fa aza adino ihany ny manjifa ny vita malagasy. Savony nosy. Apetraho eto le commande ndry haingo a. De raisinay fa misy ankizy eto akaikiko eto. Miasa ho andriam-po madio mama blindé zao fa mbola libre tsara. Aza adino daholo le toromarika nampiasaina toroko teo a. Amin'ny fampiasana anazy. Ohatrinona le crème azafady? 30 mille ariary fotsiny neny a.